Bonsoir daholo mpanaraka, bonsoir daholo nareo any an-tokantrano any. Araka ny zavatra ny fotoana nifanomezantsika dia androany no hizarana indray an'izay lasopy izay. Efa fantatsika tsara fa rehefa manomboka rehefa ririnina ohatr'izao mangatsiaka ny andro dia mikarakara lasopy izay. Lasopy legioma, legioma amin'ny karaoty sy vita amin'ny karaoty sy ovy, karaoty sy ovy miaraka amin'ny miaraka amin'ny hena no ataonay karakarainay miaraka amin'ny paty gasy. Zao maridrihatra tsara sady matavy tsara karakarainay miaraka amin'ny namana Nadia zay présenteko anareo eto. Izy dia namako zay plus de 15 ans d'amitié zay sy Nadia. Nadia dia namako tamin'izaho voalohany nanomboka niasa no nahafantarako anazy. Izy caissière tao amin'izay orinasa niasako izay, za barmaid. Dia nanomboka teo ny nitazoman'izay relation lié nisy taminay izay. Ankehitriny izay efa tsy mpinamana intsony fa efa fianakaviana satria mifampizara ny manta sy ny masaka, efa mizara ny masaka ihany koa. Ka isaorako be dia be ho an'azy, teo foana ho ahy dia teo foana ho an'ireto olona maro be ireto, ohatran'izany koa nareo any an-tokantrano any dia isaorana koa ianareo. Ireto aloha no masaka, raha fantatsika raha tamin'ny herintaona Avy vetivety Nadia, mbola teo Nadia a! Aloha nandehanan'i Nadia tany France iny, aloha nandeha nandehanan'i Nadia tany France a, teo Nadia nanampy anah tamin'izay fizarana fikarakarana lasopy izay. Niverina indray izy ity avy any France, mbola eto ihany koa Nadia nanampy a, nanohana ary maneho an'izay fo feno fitiavana izay ary mizara an-kafaliana amin'ny mpiara-belona rehetra rehetra. Ka izao reto a! Amin'ny anarantsika rehetra rehetra no entinay sy Nadia sy ny ekipa maro ato ambatombadika rehetra rehetra any hizarana an'ity lasopy ity ho an'ny mpiara-belona amintsika. Ka mihinàna finaritra hoy aho. Zay angamba ny azoko lazaina dia mihinàna finaritra dia mitomboa hery, tanjaka, fahasalamana. Tegna anie mba hampafana antsika rehetra rehetra ity lasopy ity. Aleo ty fa ty mbola mangotraka be manjary may le la. Dia asiana paty an, tsy manisy paty. Ataovy eto le vilia dia izy manisy paty. Miaraka amin'ny lasopy an, dia misy balle fripy ihany koa hozaraina androany an, fa ny fripy an. Hozarainay a! Aa tsy tsika eto amin'ny quartier eto aloha nomena akanjo androany fa lasopy fotsiny antsika eto fa misy namana tena refo tena refo a sady tena mare antsika be any amin'ny toerana any a dia izay no andehananay androany hariva hizarana ny lamba ao. Akanjo akanjo mafana dia botifotsy fa ilay botifotsy somary vitsivitsy ny androany. Lasopy a, karazana legioma izy ity, misy karaoty a, misy ovy a, misy céleri a, misy poireau a, misy voatavo a, misy tsaramaso tsaramaso nopressena. Dia diso ahako satria tanatin'ny story-ako aho niteny hoe tongotr'omby. Silamanga ilay izy ry reto fa tsy tongotr'omby ah. Efa zatra mihinana tongotr'omby. Tena matsiro an. Zay efa nihinana talohan'ny fa fantatray tsy tafahinana intsony. Efa nihinana. Ah, raha vao atao raha vao. Dia misy an'i laisoa, misy laisoa koa ato a, misy laisoa a. Ay, alao aloha miandry. Mafana tsara, mafana tsara. Finaritra. Zay foana ny teneniko antsika. Tsika be da be a mi-encourager ny zavatra ohatr'izao. Raha mahavita izahay a, mahavita ianareo. Aza memboa adidy, aza miandry an'izay fananana zavatra be da be zay. Mahaiza mankasitraka ny kely ananana, ary izay kely ananana zay a no entinao a ho ho zaraina. Ampahan'izay kely ananana zay no entinao ho zaraina mpiara-belona aminao. Mahaiza mizara, mahaiza mankasitraka, mahaiza mandray a, mahaiza mizara. Fa tsara ny manome noho ny mandray. Rehefa manome ianao a, mahatsapa tena maivana fa nahavita adidy. Rehefa nanome ianao a, mahatsapa tena fa nidiram-pahasoavana. Ny olona manana no manan-kozaraina, fa ny olona tsy manana tsy manana hozaraina. Ka nataoko, nataonay ity hetsika ity hatramin'ny voalohany na dia teo ara nisy nanakiana hoe manao zavatra kely dia alaina caméra na hoe alaina zavatra kely dia atao partage. Tsy andondomanay ny varavaranareo fa entinay any an-tanana anareo satria soa lay tahaka. Asa vita hoy ianareo ny fampitsarana ka ny asa tsy vita ny asa tsy hitany masonareo tsy asa izay. Ka izao raha mahavita an'ity asa kely ity izahay anasoavana ny mparavelona, mahavita ngeza be ianareo ho an'ny mparavelona. Atombohy amin'ny olona akaiky ianareo izay zavatra izay fa aza miandry an'izany zavatra be izany. Ka izay ny azoko lazaina fa hanaraka ny fizarana tsika. Mitety quartier izay androany hariva amin'ny nizarainay an'ilay lasopy. Izay quartier vitanay sy ampy nozaraina an'izay zavatra nokarakaraina izay aloha no ataonay amin'ity andro androany. Raha nanaraka ana raha nanaraka nareo an dia niteny aho hoe ampahan'ny vola ny anah an ampahan'ny vola miditra amin'ny asako no entiko anasoavana ny mpiara-belona. Tsy manambady mpanakarena aho, tsy nateraka mpanakarena aho ary tsy manan-karena aho fa lavitry ny fahantrana. Raha izaho mahasahy miteny an'izay, lavitry ny fahantrana izay, mino aho maro no hoatra ahy. Ka mahaiza mizaha, mahaiza mankasitraka. Raha tia kely a ny fahitantsika an'ity, mino aho fa ianao izay mijery an'ity vidéo ity mahavita kely ohatry ny ahy. Ny sasany kosa mety mahavita be. Aza miandry ireto a. Andao hifanohana, andao hifanampy, andao hifampitsinjo, andao hialana izay fo mangarahara maha Malagasy antsika izay, ny fingana. ny fankahalana, ny fialonana. Fa aoka mba ho Malagasy tena Malagasy, izay no tena Malagasy a! Malagasy feno fitiavana. Na ny hira, l'hymne national antsika raha manao hoe ry tanindrazanay malala ô, ry Madagasikara soa. Izany tanindrazantsika izany soa, malala hozy izy tsika, tsy ny olona rehetra rehetra ataontsika hoe malala. Tsy seriavina daholo ny olona rehetra rehetra ka andao seriavina ny mpiarabela amintsika dia samy tahin'i Jesosy daholo dia samy mianana ko zaraina daholo tsika rehetra rehetra fa izao manentana ihany ny azoko ataoko fa tsy mangataka manentana anareo an anjifa ny vokatra ZRC na Zatia Rocher Cosmetique na Zatia Rocher fa ampahany ny vola azoko amin'io asako io no entiko anasoavana ny mpiarabelona amiko Ka tohany aho amin'ny maha orinasa majinika anah afahako manampy Malagasy otrah. Malagasy iray tsika, Malagasy be fitiavana tsika ka ndao porofoina. Mahafinaritra izany gasy zany. Fierté entina ambony izany maha Malagasy izany fa tsy antiedivana amin'ny tambajotra fotsiny hoe Malgache sa Malagasy. Andao hiady amin'ny tsara, amin'ny action otrzao hoe tonga dia manainga, tonga dia mandeha. Any an! Mba tsy miverina indroa a, mba mitsinjona any aoriana. Mba mitsinjona any aoriana fa tsy miverina indroa. Matsiro be le lasopy! Eh. Nataonay am-pitiavana be a! Zany nampirehitra ny afo nandrahoana an'io a! Ty mba atao mba toy ty mba jerevako anazy be. Matsiro ve le lasopy? Matsiro be e! De rien! Mihinana finaritra! Matsiro lasopinareo? Ooh! Alaina am- aiza ny sotronao? Aiza ny sotronao? Meo sotro izy e! Hohanina amin'ny sotro ny paty fa tsy hohanina amin'iny. Alaina amin'ny sotro. Ty. Alaina amin'ity. Tiana anao ny sotronao dia hohanina amin'iny lasopy. Aha, hohanina. Ao, ataoko anao hohanina ohatr'izao. Alaina dia tapahana. Dia am. Miara-mihinana an'izao ty ialahy ao. Ama. Miara-mihinana an'izao ty ao. Zay. Tsisy misy hoe inona fa tena matsiro le sakafo aloha lainga lainga e. Zany. Hum, tena tsara ty. Misidatra amin'ny makafoka ve? Ah, tsy makafoka kosa fa ny antsika ny resena e. Mandresy ny antsika izahay. Zany. Fafana ny lelo rehefa misakafo. Fafana ny lelo. Ao hoe fafana tsara, fafana tsara ny lelo. Fafana ny lelo aloha. Matsiro be lasopy! Mafana sa tsy mafana lasopy? Ianareo nisaorana e! Misaotra anareo e! Raha vita dia aleo saromana dia andeha indray aloha tsika andeha fa mbola Zao a, misaotra be dia be anareo a. Dia raha mbola ny ny angatahana ahazo vola indray za ty dia rehefa mahazo vola indray za ty dia mizara rindrina ohatran'ny tamin'ny herintaona. Aha. Mangataka amin'i Jesosy tsika hoe men'i Jesosy vola za ty a. Aha. Dia rehefa men'i Jesosy vola za ty dia mizara rindrina indray amin'ny 26. Dia manao mafy be tsika Nadia satria misaotra madame Nadia, misaotra madame Nadia mafy be. Ie, tsika rehetra. Zay fa andeha indray zay mbola hijery quartier hafa. Dia veloma amanaraka indray.